faly manolotra ny arahaba ho anao amin'izao ora sy fotoana izao ary manasa anao ampanajana hatrany anaraka ny fampalalam-baovao. Namono olona miisa 12 ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara tao anatin'ny 420 ora farany raha nitatitra avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 7,500 kosa ireo tranga vaovao tao anatin'ny fitiliana miisa 37,700 no totosaina. Raiso 200 ireo sitrana somatsara ary ao avy hatrany ny andindininy. Toy izao ny entontanisa mirakitra ny fivoarany valanaretina Covid-19 eto Madagasikara ny alakamisy 8 aprily 2020. Tranga vaovao 7,500, sitrana raiso 100, maty 1,20 ary ireo natao fitiliana ka nahazona io isa io dia 3,700. Raha tambatra ireo mbola manaraka fitsaboana ny datiny omaly dia 1,500 7,700 kosa ireo ahtana fahasarotana na ny forma grave. Raha ny entontanisa nanomboka ny 13 martsa 2020 hatramin'ny 8 aprily 2020 dia tahaka izao. Nisan'ny tranga 7,700 alina. Ireo sitrana 9,700. Nisan'ny namony eny dia 5,700 ary mahatratra 7,700 ny tontalin'ny fitiliana efa natao. Toy izao ny fitsinjaranisa isam-paritra. Faritra Analamanga 7,700 ny tranga vaovao, 5,100 ny sitrana ary 10 ny maty. Faritra Tsinanana 9 ny tranga vaovao, 20 ny sitrana ary 2 ny maty. Faritra Diana 12 ny tranga vaovao, 12 ny sitrana ary 1 maty. Faritra Lotramangoro 7 ny tranga vaovao, 1 sitrana. Faritra Matsitambony 7 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana. Faritra Boeny 7 ny tranga vaovao, 4 ny sitrana ary 2 ny maty. Ny Vakinankaratra 1,20 ny sitrana. Ny amin'ny faritra Sava 8 ny tranga vaovao, 1 ny maty. Ny amin'ny faritra Tsimandrefana 4,20 ny tranga vaovao. Ny ao Vatovavy Fitovinany tranga vaovao tokana. Ny ao Menabe 4,20 ny tranga vaovao. Faritra Nalanjorofo 8 ny tranga vaovao, 8,20 ny sitrana. Ao amin'ny faritra Nosy 8 ny tranga vaovao, 2 ny sitrana. Faritra Itasy 7 ny tranga vaovao. Betsiboka 4 ny tranga vaovao. Faritra Melaky 1,20 ny tranga vaovao. Faritra Sofia 3,20 ny sitrana. Raha verina atotaly ny tranga ny omaly 8 aprily 2020 dia toy izao. Tranga vaovao 7,500, sitrana 1,100, ahitana fahasarotana 8,700 ary ny maty dia 1,20. Miantso amin'ny fifanomezan-tanana nisy olom-bavam-bahoaka ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga manoloana ny ady amin'ny valanaretina Covid-19. Niresaka ny mikasika ny fampidirana ny vaksiny eto amintsika ihany koa izy. Eo amin'ny sariny Tsiry Rakotoarsan. Ilana fihavanana sy fifanomezan-tanana ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 raha nambaran'ny solom-bavam-bahoaka ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga. Miantso ireo navita fianarana ho mpitsabo sy mpitsabo mpanampy na efa misotro ronono mba hamaly ny antso nataon'ny fitondram-panjakana izy mba hirotsaka anatanteraka ny asa fanavotana ny mpiray-tanindrazana amin'izao fotoana ny amiana ara-pahasalamana izao. Tokony arany ny andry ny fiatson'ny fitondram-panjakana isika rehetrarehetra izay misehatra ao anatin'ny resaka fahasalamana, na ny mpitsabo io na ny mpitsabo mpanampy na ny olona malala-tanana, zany hoe te hanao bénévolat. Ary raha antsika mahafantatra ihany koa fa be dia be ireny centre de formation ireny mampanao formation an'ireny mpitsabo mpanampy ireny. Tena fotoanan'izao
no andraisana tanana hijerevana ny firaisankina fihavanana atsika malagasy ary indrindra ny fifanomezan-tanana mba anampiana zany hiadivana ihany koa amin'ity aretina mandoza ity ka amiko dia tena hoe anisany vintana zany no idirana satria le izy tsy resaka bénévolat ohatra ny teo amin'ny tamin'ny herintaona zany fa ity tena sous contrat ary no resahany zareo mihitsy fa misy ny salaire de base izay miaraka aminy dia hita eo moa zany ny fifalipoa izay ao anatin'izay manentana hoe arovy Madagasikara andaotsika hiaro ihany koa hiaro sy anampy ny asitranan'ireo malagasy rehetrarehetra eo efa isorana be dia be ianareo mpitsabo fanampy izay tsapanay manao ny ainareo tsy ho zavatra ary tena misy riska mihitsy moa zany satria tena marary no ifaneraseranareo ao anatin'izay sy ampianareo Andriamanitra ne anome fiarovana anareo ary indrindra anome hery sy tanjaka ho antsika rehetrarehetra. Nitondra ny heviny ihany koa mikasika ny fampidirana ny vaksiny eto amintsika ny député Lanto Rakotomanga. Efa nekena le vaksiny ary efa misy ihany koa efa mandeha ny processus rehetrarehetra ahafahantsika zany sitraka amin'izay vaksiny izay fa mbola averina ihany hoe choix zany hoe sitrapo atsika no anao na tsy anao an'izany amin'ny fotoana mampiditra an'izany eto Madagasikara ka mba tsy hisy ny fifanomezantsiny indrindra ho an'ireo mpanohatra. Tsika zao ny fahavalo iraisana dia ity aretina mandoza izay hitatsika fa efa tsy misangy tsony ary efa betsaka eto Madagasikara. Ninona ezaka ataon'ny fitondram-panjakana, ninona fanafody ny concentrateur d'oxygène, ny fitaovana manara-penitra rehetrarehetra mila atsika mitandrina. Fahavalo iraisana ny Covid-19 ary miantso ny rehetra ifanometanana ary anaja ny fipetrasakana hiadina amin'ny fiparitahan'ny ity arety mandoza ity ny solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga. Loha laharana amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 ireo mpiasan'ny fahasalamana mangataka ny arovana azy ireo eo ampanantanterahana ny asany ary ny tokony hitondrana vahaolana maharitra amin'ny olan'ny mpiasan'ny fahasalamana. Nitondra ny heviny mikasika ny fandraisana mpitsabo sy mpitsabo-panampy izay tanterahan'ny ministeran'ny fahasalamana ihany koa ny filohan'ny syndikan'ny paramedy eo amin'ny sarin'ny Mamra Samuely. Tokony atao mazava ireo fepetra handraisana mpitsabo sy mpitsabo-panampy izay ataon'ny ministeran'ny fahasalamana entina miatrika sy miady amin'izao fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 izao raha ny nambaran'ny filohan'ny syndikan'ny paramedy. Ary tokony isy ihany koa ny fanofanana manokana omena azy ireo mialohan'ny tena anatanterahany asa mba ahafahan'izy ireo miaro tena fa tsy ho atao sorona amin'izao ady mangotraka andalovan'ny firenena izao. Tena loha laharana mihitsy ny mpiasan'ny fahasalamana ary ao anatin'ny mpiasan'ny fahasalamana dia mbola loha laharana ihany koa ny paramedy. Dia voalohanteny aloha zany dia misaotra ny ministera aloha zahay nanokatra nyity recrutement amin'izao fotoana izao ity satria nisy vokatra ihany ny kika nataon'ny syndicat sy ny grève nataonay roa volana lasa zay. Tamin'ny roa volana lasa zay dia efa nahatsapa hoe afaka ray volana na roa volana na telo volana dia hiakatra be nisan'ny olona arary ny coronavirus eto Antananarivo indrindra. Faharoa dia toy izany koa ny mpiasan'ny fahasalamana dia hiakatra be dehibe koa ny mpiasan'ny fahasalamana arary ny coronavirus satria manenjika ilay atao hoe pikitsika zany atao anatin'ity avril ity. Dia amin'izao fotoana izao raha ny 1,100 paramedy no na izy efa narary na izy marary ny coronavirus tao anatin'ny roa volana farany. Dia inona ny anton'izay hoe narary ny mpiasa dia voalohany indrindra tsy fahampian'ny fiarovana azy no mahatonga an'ireo mpiasa ireo marary. Tsy ampy zany ny epi na ny fitaovam-piarovana ahafahan'ireo miaro tena. Dia mahakasika ilay recrutement zay nisy sokafana io dia efa tsy resahana intsony ilay hoe tara ilay fanapahan-kevitra satria tokony efa tamin'ny volana febroary raha tara indrindra nandraisana n'ilay fanapahan-kevitra nefany zao moa ilay izy vao manomboka dia tsy hita ifanomezantsiny intsony zany
fa misy zavatra tokony hojerena ihany sy atsaraina ao anatin'ny lisy dia voalohany indrindra hoe mila faritana aloha hoe firmarina no ilaina. Faharoa, ireo fepetra na critère andraisana le paramedia na le dokotera hiatrika nio tolotanana izay ataon'ny ministera io dia tokony apetraka ihany koa satria aza adiny fa tamin'ny ray volana na tamin'ny herinandro ange dia nisy paramety vao mivoaka na azy diplôma. Reny olona reny zany no anatitra dossier ao izay heverinay fa zony ary maha-olo-pirenena dia tokony fanometanana tokoa saingy sosanatr'izany ho alefa hosorona reny olona reny. Dikan'izay tokony homena fifanana manokana aloha ireo olona reo alohany andeha hiatrehany an'ilay coronavirus. Efa nisy aman-taonany maro ireo paramedy no nanao bénévole tamin'ireo ivon-toeram-pitsaboana teto Madagasikara tsy nandray karama fa niasa ny sitrapo. Misy nefa niasa hatramin'ny 10 taona ka ny recrutement massif ho mpiasam-panjakana no tena angatahan'ireo bénévole. Aminay zany dia tena fabezabezaka misy efa nanao 10 taona roa sisy ny sasany eny amin'ny ambanivohitra eny, misy mitana poste ny izy eny, izy manao carte mandray tour de carte mihitsy mba mangataka amin'ny fanjakana zany zay mba atao recrutement massif izy dia mba ho voaray daholo ny rehetrarehetra manerana Madagasikara satria misy bénévole daholo fa tsy eto Antananarivo ihany. Ny mpiasan'ny fahasalamana no lohalarana amin'ny fiatrehana sy ny ady atao amin'ny Covid-19. Izy ireo izay tena tsy ampy fiarovana entina miatrika ity ady ity raha ny fitarainan'izy ireo hatrany. Tao anatin'ny 2 volana farany teo dia efa mahatratra 70 isanjaton'izy ireo no efa narary sy mbola marary ny Covid-19. Anjato ny antonta taratasy voarain'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mikasika ilay fandraisana mpitsabo sy mpitsabo mpanampy araka ny tolotra nataon'ny ministera. Misy kontra hosiniavina ao anatin'izay fandraisana ny mpiasan'ny fahasalamana izay. Fitaovana ary fanafody samihafa hitsaboana sy andraisana ny mararin'ny Covid-19 no azon'ny CPC Ambohitr'Anjavidy hôpitaly annexe CHRD Moramanga. Raha tsy mitsahatra araka izany ny famatsian'ny fitondram-panjakana fitaovana ho an'ireo distrika ahitana ny valanaretina Covid-19. Mitoy ny famatsian'ny fitondram-panjakana fitaovana ho an'ireo distrika ahitana ny valanaretina Covid-19. Fitaovana ary fanafody samihafa hitsaboana sy andraisana ny marary ny Covid-19 no azon'ny CPC Ambohitr'Anjavidy hôpitaly annexe CHRD Moramanga omaly alakamisy fahavalo ny volana aprily. Omaly moa dia efa nahazo fanafody sy fitaovana ampiasain'ireo mpitsabo zany ao anatin'ity ady izay atrehantsika amin'ity Covid-19 ity. Dia raha nisy ny fangatahana satria misy fanafody ataontsika hoe mbola tsy ampy zany tao anatin'ilay protocole de traitement. Anisan'izany ny CVO+ dia efa natonga zany tsika zao. Zany hoe izay marary rehetra atao anatin'ity CPCC zany amin'izao fotoana zao dia efa mahazo an'ity maimaimpona zany ty CVO+ ty avy any amin'ny fitondram-panjakana. Dia tsy vitan'izay ihany koa fa efa tonga koa zany zao ty ny oxymètre. Ity moa zany nijerevana an'ilay toana oxygène ao anatin'ilay olona satria miankina amin'izay ihany koa zany ahafantarana an'ilay hoe manahoana ny fivoarana aretin'ny olona io. Dia fanampiny koa ty satria efa nisy zany ny tonga teo aloha dia natonga indray zany tsika amin'izao fotoana zao. Dia misy fandriana limitalika moa zany na farafara vy 30 tonga io miaraka amin'ny matoela na kidoro 30 dia misy potence 30 dia mbola niampy ihany koa zany zao le fanafody le omaly reny. Marina fa mandray an-tanana ary mitsabo ireo marary ny Covid-19 manana fahasarotana ny CPC Ambohitr'Anjavidy hôpitaly annexe CHRD Moramanga. Hevana ny fisaorana ny fitondram-panjakana amin'ny fahatongavany reto fitaovana izay tonga eto amin'ny CPC reto satria dia mitombo zany ny fahafahan'ity centre de prise en charge ity mandray marary raha raiky amin'ny 30 izy teo aloha dia mitombo hatrany amin'ny 50 ny ahafahany afaka raisina eto amin'ity centre ity. Ary ny fanafody dia efa tonga koa dia hahazo maimaimpona zany ireo marary ary mino fa dia izotra tsakany sy andavany zany ny fandraisana tanana ireo
marary izay miditra eto amin'ny mikatona ny tsenan'omby amin'ireo faritra telo atsimo atsinanana diana Ariboeny. Io no anisan'ny fepetra noraisin'ny teo anivon'ny ministera ny fambolena amin'ny fiompiana Arinjono manoloana ny fisian'ny aretin'omby fièvre afteuse any amin'ireo faritra ireo. Raha ny fanazavana nentin'ny Tila Désiré, sekretera jeneraly ny ministera ny fambolena ny fiompiana Arinjono, dia afaka mifindra amin'ny olombelona ny aretina fièvre afteuse. Raha ny fanazavana dia efa mateti-pitranga eto Madagasikara ny aretin'omby fièvre afteuse saingy lasa aloha ny fisiany tamin'ity taona ity. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray, tratra ny tanjony ho an'ny ministera ny arena kibony tany ho an'ny taona 2020 raha ny tatitra nataon'ny ministera mikasika ireo asa vita no tanterahana tamin'iny taona iny. Efa nahatratra any amin'ny 770 kilao ny volamena efa napetraka ao amin'ny tahirin'ny banky foiben'ny Madagasikara. Distrika maro faritra no nametrahana foto-drafitrasa entina mitantana eny fotony ireo arena kibony tany. Eo ihany koa ny fametrahana foto-drafitrasa entina andinana ireo vatosoa. Jemimara Daniel sy Mamra Samuel. Volamena milanja 770 kilao no efa nampidirina ao anatin'ny tahirin'ny banky foiben'ny Madagasikara raha ny tatitra nataon'ny ministera ny arena kibony tany sy ny loharanon-karena stratégique ho an'ny taona 2020. Tahiry izay nifarana ny 1 volana Desambra farany teo. Nahatratratra any amin'ny 750 sy 4,9 alina sy 10 mihetsy faingy 240 taonina kosa ny arena kibony tany naondrana izay nahitana volamena, vatosoa isan-karazany, elmenite, nickel ary cobalt iny taoniny. Ny taona 2020 dia birao ifotony fitantanana ny arena kibony tany na bama misa 5 no tafapetraka izay ao Mandrivazo, Tsirony Mandidy, Mananjary, Ansui ary Voemara. Police de mine misa 2 ihany koa no napetraka izy ireo ao amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy ny faritra Betsiboka. Ary ratsa mangaika misa 3 an'ny Anoro kosa no tafapetraka ao Ambilobe, Maivatanana sy Miandrivazo. No tantarahana androany ny jeritodika taona 2020 teo amin'ny asa vita tanterahana teto anivon'ny ministera ny arena kibony tany sy ny loharanon-karena stratégique. Nafahana nahita ny fandraisana anjara sy ny fampandrosoana hoentin'izany seritry ny arena kibony tany zany ao anatin'ny toe-karen'ny firenena ary azo ambara fa tratra ny tanjona ary misy ara ny oatra lavitra noho ny tanjona. Na dia teo ara ny zava-misy eo amin'ny firenena tamin'ny taona 2020 dia mahakasika ny valanaretina coronavirus dia ambara fa manana ny toerany ary mitazona ny andraikiny eo anivon'ny fampandrosoana ny firenena ny seritry ny arena kibony tany ary ny asa rehetra izay tanterahana eto anivon'ny ministera dia mifanjohy sy mifanandrify amin'ireo vina sy velorano ary ny politika akapoben'ny fanjakana izay apetraka Andriamatoa filohan'ny Repoblika Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina sy ny fandarana asan'ny gouvernement izay tarihan'ny Prime Ministre Andriamatoa Tsay Christian dia manatanteraka an'izany ministera ary raha ny jerena izany tomba niezaka sy jeritodika izany dia everina fa mizotra makany amin'ny fanarenana ny toe-karena sy ny firosoana amin'ny emergence ny Madagasikara isika na dia eo ara ireo sakana sy fanamby maro mbola miandry dia manohy izany ezaka izany ny ministera. Efa andalana ny dingana fandrafetana ny politika nasionaly ny fitrandrana solika ary efa manomana ny antota-taratasy teknika amin'ny fampiroboroboana ny bloc pétrolier misa 720 ihany koa ny ministera. Nisany koa ny fametrahana projet pilote momba ny atelier communautaire de l'appui de régie any Antsirabe. Foto-drafitrasa rehetra ary efa feno fitaovana teknika sy matianina momba ny fanodinana ireo vato mba hananana ny lanjany alohan'ny anondranana azy.
tsy mitsahatra maneho ny fitarainany ireo mpiasan'ny kromita malagasy izay mbola tsy nahazo ny karamany efa 12 volana izao. Eo ihany koa ny tsy fisitrahan'izy ireo fiantohana ara-pahasalamana na ny OSTI izay tapaka nanomboka ny 9 oktobra 2022. Mangataka ny jeren'ny fanjakana azy ireo araka izany ireto mpiasa izay efa kivy tanteraka ireto. Tsemimara Daniela sy Mamra Samuely. Antso ho an'ny fitondram-panjakana izay mpiasan'ny Kroma SA dia velom-panontaniana hoe mbola misy fanjakana miahy ihany ve torinasa-panjakana ity, satria mahavalalany nanay mpiara-miasa misy ny fanambarana izay nataon'ny ramatoa filohan'ny antemera-pirenena ny tokony hijerena ny vahaolana maika momba ny bourse ny mpianatra, ny jirama, ny paramètre, ny inspection de travail ary ny Kroma SA. Zay dia nahita fa efa nisy vahaolana ihany naroso tamin'ireo orinasa sasan'ireo sy ny an'ny mpianatra, fa ny an'ny Kroma SA kosa dia tsy misy mihetsi-bolo maso ny mpitondra fanjakana fa vela mizaka an-tsiranena ny mpiasa sy ny orinasa, satria tsy misy mihitsy izay mba vahaolana avy tamin'ny mpitantana na ny PCA na ny CA na ny direction générale. Efa tena kamboty velonay aman-dreny tokoa ve Kroma sy ny mpiasa ao aminy. Noho izany dia mangataka izay ary tsy hitraritra ny angataka ny fiahina ara-pahasalamana izay marihana fa alaina foana amin'ny sorakaramanay hatramin'izao, nefa dia tsy aloha any amin'ny OSTI mba hisian'ny fandraisana tanana ara-pahasalamana marihana fa efa tamin'ny 8 oktobra 2019 nandray anay farany ny OSTI ary tamin'ny 4e trimestre 2018 nisy fandoavana vola farany tany amin'ny OSTI. Nisy ny fiahina farany valana reto Covid dia nisy namanay efa maty ary maro ireo voa ankehitriny. Ao ihany koa ireo soratra retina samihafa izay mamparefy tanteraka mpiasa sy ny fianakaviana, satria maro amin'ireo mpiasan'ny Kroma ny misy aretina mitaiza toy ny tension artérielle izay fa mihinana fanafody isan-karazany mandra-pahafaty nefa dia tena tsy manana fahefa mividy ary tsy afaka mividy ireo fanafody ilaina amin'izany, toy izany koa ireo diabetika sy ny sisa. Koa anaovana antso avy ny famerenana izao fiahina satria manampitrotaka ny tsy fandraisanay karama efa 12 volana mahery izao. Tsara koa no mba hijerena ny fiara-miasa amin'ny CSP2 any Bréville ho an'ireo mpiasany dia nyzao mbola tsy tongany ny fianaky ny Covid any atoerany. Koa manao antso amin'ny fitondram-panjakana izay jereo orinasa Kroma ity fa tena mijaly ny mpiasa ao aminy. Anaraka ireo vaovao tapatapany isika izao, nampidirina ponja eny afa ilay teratany frantsay voapanga ho namon'ny sakaizany. Olona iray no namony ainy nandritra ny fanafian-dahalo tany tanànan'Andoho. Zaza mena vava iray volana no nalain'ny mpitaiza azy ankeriny. Nampidirina ponja eny Tsiafa ilay teratany frantsay antsoina hoe Pilier Eric Camille izay voapanga ho namonina faty ny nomena sakaizany tovavy 20 taona monja. Ny aliny voalohan'ny volana aprily no nitrangan'ny von'olona teny Amboba ao Anteroka ary nanomboka tamin'ny 3 aprily ny fampitorana lalana natao ity teratany frantsay ity, ny ankin'ny eloka nataony moa ity farany. Olona iray namony ainy nandritra ny fanafian-dahalo izay nitranga tao amin'ny tanànan'Andoha fokontany Antsondrondava distrikany Maintirano ny 9 aprily lasa teo. Nanaratsy avy hatrany ny miaramila avy ao amin'ny Olafa 227 vao nandreza ny tranga izany ka tratra ireo dahalo. Raikitra ny fifandonana ka dahalo roa ny lavo iray no voasambotra ary efa natolotra ny zandary. Taxi Brosy telo hatratra nitondra olona tsokosoko ny ala teto Antananarivo any Fianarantsoa no sakana ny mitandro filaminana. Nogazana ireo fiara ary nosintonina ny fahazon-dalan'ny mpamily. Ireo mpandeha kosa lasa nitsoaka. Raha ny angom-baovao azo dia miala ireo olona rehefa misakana ary dia mandeha vidany ny fiara. Raisiny indray ireo mpandeha vao miala kelikely ny sakana. Zaza mena vavy iray volana no nalain'ny mpitaiza azy ankeriny ary tsy hitatra amin'izao avy any Majanga indray aman-dreniny. Nandalo teto Antananarivo tamin'ny tapaky ny volana Marsa, nipetraka tao Ambodifilao izy ireo ary ny mpiasa trano taona nanolo tena hitaiza ilay zaza. Nandeha niantsena izy telo mianaka ary dia naka taksi teo Sorano. Da midirina tao ny entana dia nilaza tamin'ilay mpitaiza ilay reniny zaza hiandry azy fa aka zavatra vetivety izy. Rehefa niverina anefa izy dia tsy teo intsony na ny taksi na ny entana na ny zaza na ilay mpitaiza.
Iangaviana izay mahita ny Randrena Soly Georges Adrien, lehilahy 70 taona, salamasaina, ary izy dia mipetraka atao amin'ny vodivorony, tsy hita nanomboka ny 7 mars. Iangaviana miantso an'ity laharana tarby 034 67 506 50 na 034 15 935 34 na 032 37 729 07 na ianao koa i tonton Jo izay atao hoe Randrena Soly Georges Adrien mody fa nitaitaina malahelanao zanakao. Misaotra anareo. Manoloana ny olana eo amin'ny resaka FIB na taratasy-nomby any amin'ny faritra Bonglava sy ny fanambarana nataon'ireo ben'ny tanàna dia niona tamin'izy ireo ny gouvernora sy ny commande-ny CIRGN na Analamanga ary ny préfet nijery ny olana ary ao avy hatrany ny andinindinin-baovao. Mitarainy ireo ben'ny tanàna ny amin'ny faritra Bonglava mikasika ny fampiarana ireo fepetra vaovao momba ny taratasy-nomby. Manoloana indrindra ny tantany an-toerana ny commande ny CRGN na Antananarivo. Ny antony dinana tia Bonglava moa tia amin'ny faritra Bonglava tia Tsormandidy zany dia mijery fotony mikasika ny problème na ny olana zay lazain'ireo fikambanany mera tia toerana amin'ny fampiarana ny lalàna vaovao mikasika ny fampiasana ny cahier-nomby efatra sy ny resaka fibre zany. Dia rehefa tonga taty zay dia niresaka tamin'ireo ben'ny tanàna ireo hoe inona marina ny tena olana. Ny zavatra nitranga zany rehefa natao ny fandravonana tsisy olana tokony hipetraka fa kosa ny fanatanterahana an'ireo fanafoniavana ny fibre eo zany zay iarahan'ireo solon-tena-mpanjakana maromaro aty toerana manao soni zay vao tokony ara-dalàna ny bokin'omby na ny fibre indrindrindrindra rehefa any amin'ny fivarotana azy zay zany no hitako hoe misy fotoana lany. Noho zany dia tsy maintsy mijery vahaolana azahoana manafaingana an'izay fanaovana ny fidinany fotony atao ny jandara sy ny vétérinaire sy ny délégué zay. Na mafisiny governoran'ny faritra Bonglava fa azo atao tsara ny mitondra vahaolana amin'izao raharaha izao rehefa mipetraka ny fandaminana samihafa. Efa niaraka ny dinika tamin'ireo mpikirakirany omby teto an-toerana ny tanday eto toerana ka ny vahaolana hita aloha tamin'izao izay azo ampiarana fa mba mbola tsaratsara le izy dia ny fanafainganana dia mahifotony samy filaminana anao sonia ny boky faefatra zany hoe izy mahifotony zareo dia anao contrôle rehetra ny omby eo amin'ny fikirakirana azy rehefa vita zany dia azo atao mampiasan'io boky faefatra io. Nakasitraka izy ao fidinana ifotony izao ireo ben'ny tanàna ny Bonglava ary ny antso amin'ny fitoniana eo ampiandrasana ny vahaolana iraisana. Araka izany dia mbola hidina any an-toerana amin'ny herinandro avy eo ny délégation avy aty Antananarivo handroso vahaolana manoloana izao toetra raha izao. Misy ny valanaretina mahazo ny biby fiompy any amin'ny faritra Atsimo Nosy iny amin'izao fotoana izao. Manoloana izany dia misy ny fampilazana ataony eo anivon'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jono hisorohana ny mety partahany izany sy ny tsy hamindrany amin'ny olombelona satria dia mifindra amin'ny alalan'ny kaikitry ny moka ihany koa ity aretina mahazo ny biby fiompy ity. Manoloana ny valanaretina mahazo ny biby fiompy ahitana ny omby, ny ondry, ny osy izay mifindra amin'ny olona hita ao amin'ny distrikany Toliara voalohany, Toliara faharoa, Ankazo Abo Atsimo sy faritra Atsimo Andrefana, ny fitaleovam-paritra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono dia manentana ny mpiompy rehetra mba hanantona ny tompona andraikitra akaiky azy ireo na ny dokotera vétérinaire na ihany koa ireo sampandra misahana ny fiompiana rehefa mahita io trangana aretina io. Tahaka izao ny fomba fisehony eo amin'ny biby
fanavina, fahalain-komana, faharirahana, fienahana-dronono, fahafahananaka mety ho faty raha tsy voatsabo. Ny fomba fifindrany eo amin'ny samy biby dia mifindra amin'ny alalan'ny kaikitry ny moka sy ny fifampikasohan'ny biby. Ny fifindrany eo amin'ny olombelona kosa indray amin'ny alalan'ny fikasiana mivantana ny rà na ny taovan'ny biby marary. Eo ihany koa ny kaikitry ny moka ary ny fihinanana hena na ronono raha tsy masaka. Tokony atokana kosa ny biby marary ary tsy hohanina ny henan'ny biby marary. Alevina ny biby maty sy ny tavoniny. Atao masaka tsara ihany koa ny sakafo avy amin'ny biby. Esorina ihany koa ireo lobolobo manangona moka ary matory ao anatilay misy odi-moka. Manoloana ny fisian'ny aretin'omby fièvre de vallée de Rift dia mikatona ny tsenan'omby amin'ireo faritra telo atsimo atsinanany Diana ary Boeny. Tafiditra ao anatin'ny fepetra niraisina teo anivon'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny zono izany. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Mikatona ny tsenan'omby amin'ireo faritra telo atsimo atsinanana Diana ary Boeny. Io anisan'ny fepetra noraisiny teo anivon'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jono manoloana ny fisian'ny aretin'omby fièvre de vallée de Rift any amin'ireo faritra ireo. Raha ny fanazavana no entsin'ny Tsilay Désiré, sekretera général ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jono dia afaka mifindra amin'ny olombelona ny aretina fièvre de vallée de Rift. Iny moa zany atatoato izy nygongatra be trois région anankitelo moa zany izy eo amin'izao. Izy moa zany misy ny fifindrana io amin'olona zany. Efa misy fipetra zany efa niraisina any, efa malasa any daholo ny technician zany, dia efa misy zavatra petraka zany miaraka amin'ny gouverneur zany any amin'ny toerana zany zao. Fa izy zany tena misy mifindra mihitsy le izy zany. Fièvre afteuse le izy. Fièvre afteuse. Mifindra zany le izy dia bon, io moa zany tsy hoe io zany le ny fifindrany moa zany any amin'le olona mananjanaka ny tena atahorany. Any zany izy ny tena atahorana satria mety mamotsitra tampoka le izy avy. Zay zany ny tena atahorana amin'izy. Misy avortement tampoka. Non, avortement zany ny tena matetika ny. Fa zay zany efa manomboka efa sur terrain daholo ny technicien zany amin'izao. Raha ny fanazavana dia efa mateti-pitranga eto Madagasikara ny aretin'omby fièvre de vallée du Rift saingy lasa aloha ny fisiany tamin'ity taona ity. Ho fanampiana ireo mpanondran'entana dia napetraka ao amin'ny Institut Pasteur ny laboratoire des micropolions izay afaka mitily ny tahan'ireo singa ao anatin'ny vokatra ara-pambolena fiompiana ary jono. Tady Baovao. Fanohitra ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara ny fanondranana ireo vokatra ara-pambolena fiompiana ary jono. Ny taona 2024 ohatra dia mihoatra ny $1 miliara ny vola azo tamin'ny fanondranana ireo vokatra toy ny lavanila, letchi, dipoavatra, ny crevette sy ny thon. Olana mipetraka nefa ny tsy fanarahana ny fenitra sy ny kalitao takin'ny tsena iraisam-pirenena ary mahatonga ny vokatra malagasy sy tafiditra amin'ireo tsena goavana toy ny Eropa. Entina anampiana ireo mpanondran'entana dia napetraka eto amin'ny Institut Pasteur ny laboratoire des micropolions izay afaka mitily ny tahan'ireo singa ao anatin'ny vokatra ara-pambolena fiompiana ary ny jono. Ity moa zany tena zava-dehibe ho antsika ho mpamboly moa zany indrindrandrindra ministera zany. Izy io zany napetraka satria tsika manana olana zany satria lafo be mandefa an'io zany raha manao analyse io. Dia analyse nefa takiny zay ho any ivelany any satria misy norme rana zany izy io. Dia matetika zany tsika mandefa tsisy an'izay analyse zay dia miverina ny entantsika. Dikan'izay misy vola zay dikan'izay. Dia voatery averina zany dia perte be tsika. Nefa raha zao zany misy eto amintsika na prix arany abordable be ka manentana antsika opérateur zany zay manana zay mandefa entana any ivelany mba hanao an'izay mba hanaraka ny norme internationale zany amin'le izy fa tena misy tombony be azo zany amin'le izy ary manana tombony be isika zany amin'ity zavatra nataontsika ity. Tany aloha dia ivelan'ny Madagasikara toa ny Kenya no ataony fitiliana sy ny vokatra ahondrana. Ambany lavitra noho ny saran'ny fitiliana tanterahana any ivelany ny eto amin'ity laboratoire ity ary heverina fa ampiroborobo ny sihatry ny fanondranana ny fisokafan'ity laboratoire vaovao ity. Tsika tsy maintsy manao nytony any ivelany, mety makany Maurice, mety makany Kenya na any Europa mihitsy vao mavita manao analyse na micropolion amina vokatra. Dia ireny na tonga ny vokatra tsika teto toerana sarotra ny varotra azy satria misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny tsena ilain'ny tsena iraisam-pirenena
ao anatin'le vokatra dia ny tetikasa KZF le projet de croissance agricole et de sécurisation foncière sady manoana izy any amin'ny famokarana manoana izy any amin'ny famahamboakatra manoana izy amin'ny fanaovana fanaraha-masona contrôle ato anatiny ohatra le laboratoire ataontsika teo na ny entana avy any ivelany ho testena eto ohatra hoe ny intrant ohatra tahaka ny hoe zezika raha misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny produit d'agriculture biologique ohatra ao anatin'le zezika azo atao test anatin'ity laboratoire ty raha ohatra ndray tsika maka vokatra any ivelany azo atao analyse anatin'ity laboratoire ty mety misy antibiotika ve ao anatin'le produit mety misy zavatra hafa tsika NCNS firenena ve dia zay ny anisany nametrahana fitaovana tahaka an'itony zay tsy nananany Madagasikara teo aloha ary zany anisany antom-pisiny ilay tetikasa KZF ao anatin'ny ministère miadidi ny fambolena sy ny fiompiana Aronjona. Ny ministera ny fambolena ny fiompiana Aronjono amin'ny alalan'ny tetikasa KZF izay tohana ny banky iraisam-pirenena ny vondrona Europeana amin'ny alalan'ny fandaranasa Procom ary ny Institut Pasteur no angadina nanana sy vinahitana ny fametrahana ny laboratoire micropolion ity izay notokanana androany laboratoire izay mampiasa ireo fitaovana manara-penitra ary mitentana hatrany amin'ny valohetsy euro. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity an'ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray tsy adino ny misaotra ny Charmel Boudet amin'ny fikarakarana ny taovolo sy ny tarehy veloma tokoa.